Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 28 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 29 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy aza ny vinavina ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana, Mahalana, manakaiky any Antalaha. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra, Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, anodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana, Mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, anodidina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja anodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisy tandrifin-drahona ny hariva. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe na hahery ny ranomasina, avon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hanorana tandrifin-drahona ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny faran'ny fe-potoana. Avon'ny onja, anodidina ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny zoma maraina. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy orana tandrifin-drahona mahalana ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.